Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Ijery ny logité miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top Lee, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny logité amin'izao fafito ambin'ny folo ny volana novambra izao tony mazatra izara roa ny logité ireto ny lohateny ho an-tapany voalohany. Ny sambotr'olona teny Avaradoa ny Zandarmaria Pirenena androany maraina heverina fa misy ifandraisany amin'ny asan-jiolahy toy ny fanafiana na fahakanan-keriny izany. Mbola olana eto amintsika ny fahasarotan'ny fikarakarana taratasy ara-dalàna amin'ny resaka fananantany. Manomboka amin'ny ity taona ity ny fampidirana ny fiofanana momba ny informatika sy ny solosaina eny anivon'ireo lycée teknika. Any ivelany taoriny ny ambenan'ny miaramila sy voaka ny trano fonenany dia niseho imasom-bahoaka indray Robert Mugabe. Finaritra tafaraka amintsika ary tompoko kilasy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasa antsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa an'ity androany ity resaka ny toe-karena isika ao anatin'izay ny mahakasika ny akanjo. Misy ihany koa ny oyanao sy ny hafakely toy ny mahazatra. Ny tapany voalohany kosa ary hitondranay sy miaro sorojo ravaka an'ireo vaovao samihafa. Araka ny voalaza teo dia nisambotra olona teny Avaradoa ny Zandarmaria Pirenena androany. Ao anatin'ny famotorana ataon'ny Zandarmaria Pirenena manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana nanatanteraka fisamboran'olona izy ireo androany maraina olona miisa roa mitokantrano teny Avaradoa no nikarohan'ireo zandary tsy mbola voafaritra ny antony izay fisamborana izay heverina kosa fa misy ifandraisany amin'ny asan-jiolahy toy ny fanafiana na ny fahakanan-keriny izany nanangona ny vaovao Itrery Edouard sy misy Razafinjatovo. Fao marambe no natongavan'ny zandary tao amin'ity tokantrano iray ity nanatanteraka fisavahana trano sy fisamboran'olona tokony tamin'ny 7 maraina no niditra tao an-trano izy ireo nambaran'ireo nanatry maso fa efa niandriandry teo amanodininy izy ireo ora maro mialohan'izay. Le moa zany efa tamin'ny maraina tamin'ny 4 honiny teo dia niditra tao ny sasany manao teny civil dia ny sasany manao teny militaire zany dia teo amin'ny tavalo sasany tonga ma vao mivoaka avao le olana alainy zareo tao dia ny feo eny zany hoe olona mpanao affaire le rangady atavana zareo tao. Olona tsy mazava. Olona tsy mazavazava zany le izy e. Olona roa heverina fampivady no nokarohan'izy ireo tsy voafaritra mazava ny antony izany raha toka nanantona ny Zandarmeria ny mpanao gazety. Dia hoe azo zareo renseignement hoe ato no mipetraka le olona dia nisamboriny zareo tao. Ie, fa le ranga ohatra tsy mivoaka fa hoe efa lasa hono ny sasany tsy fa le raha matovatiny no mivoaka avao. Heverina kosa fa misy ifandraisany amin'ny asan-jiolahy toy ny fanafiana sy fahakanan-keriny ity fisamboran'olona ity. Vehivavy iray no nentin'ireo zandary raha fitantaran'ireo nanatry maso hatrany tsy fantatra raha toka voasambotra ilay lehilahy. Tsy azo fahatariny eny ivelany zany inona ny anana zareo fa ohatran'ny olona tsotra rehetrarehetra izy. Dia gaka izay efa nahita le polisy be dia be tonga efa mitangorona be eo.
araka antsilitsofo ny tambajoro iray no karohin'ny zandary ary everina ho manana roy amin'izany ny olona nosamborin'izy ireo androany milaza ny hanome fanampim-bavao amin'ny fotoana mahamety azy ny zandarmariam-pirenena. Faharongony mahery vaika mety ho cocaïne na héroïne milanja 300 grama no tratran'ny mpiasan'ny fahadiseranana teny Ivato io tolakandro io. Saika ho alefan'ny Hong Kong ireo zava-mahadomelina ireo ary nafena tao anaty kofehy sy fermeture no tratran'ny mpiasan'ny fahadiseranana ny fitarafana entana na scanner no nafahana nahita ny tsy fatomombanana ka nijerena akaiky ireo entana mampiaya afrikanina iray izay nanaterana ny entana no tratra tao Sorano ary notazomina treto tsy fantatra raha toka manana roy mivantana amin'ny fanondranana zava-mahadomely io lehilahy io arahantsika ny fanazavany receveur des douanes eny Ivato. Dia nidéclarena hoe fil la coudre zany hoe paoziny zany ohatran'ireny colonne fil reny ohatreto fa rehefa nampandalovina scanner izy io satria izay hoe fil la coudre sy fermeture ho alefany Hong Kong ohatran'ny mampiay azy zany zavatra zany dia nisy loko telo zany ny avoakany amin'ny scanner lokon'ity fil ty lokon'ity support ty dia ty lokon'ity zavatra ato anatin'ity zay zany na tonga aminay ho tapa-kevitra hoe tsy mazavazavy io colis io dia kanjo tokoa moa zany rehefa manala izy dia izao hitantsika izao. Mahakasika indray kosa ny Rara Moustapha Rajanina. Mbola manaraka fisabona any amin'ny nosy La Réunion hatrany Moustapha Rajanina ny fianakaviany no manaraka akaiky ny fivoarany toe-pahasalamany marefo dia marefo ny vatan'ilay karana voatifitra teny Ambatobe. Ny talata teo lehilahy roa mitaingina moto no fantatra fa nitifitra azy mbola misy ny balatavelo amin'ny vatan'ilay karana 5 taona ary tsy mbola mahatsiaro tena i Moustapha Rajanina hatramin'izao. Iato kely vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto mitoy ihany ny vaovao maro samihafa aorian'izay. Mitoetra ny fanarahanao ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny logité ary dia toizantsika ao anatin'ireo vaovao actu. Eo amin'ny sehatra ny fampianarana. Natomboky ny ministeran'ny fampananana asa sy ny fampianarana teknika tamin'ity taona ity ny fampidirana ny fiofanana momba ny informatika sy ny solosaina eny anivon'ireo lycée teknika nanomboana izany ny teny amin'ny LTP Alarby izay nahazo fitaovana vaovao araka izao vaovao tanteriny Andrilalaina Andriamasy ka sambola manana azy izao. Nosika fanomboka tamin'ity taona ity ny sampampianarana momba ny informatika teny anivon'ny lycée teknika sy ARAS na LTP Alarby. Mpianatra misy 10 menadano voasafidy voafantina anaraka ity fifanana ity. Oui, misy concours fa le niveau zany dia variable be zany hoe misy BPC, misy bachelier, misy fa izy io zany avy hatrany tonga dia formation professionnelle avy hatrany dia miasa avy hatrany le ankizy mianatra ao. Zany flexible koa zany le ora ianarana. Tovy amin'ny orany taom-pianarana ihany fa 52 semaines ny durée de formation fa izy io sy io moa misy an'le approche par compétence zay le matotola izay ampiasana amin'le fampianaranao fa sy mitovy amin'le akademika be ohatran'ny isanandro. Ho fanampinan'ireo mpianatra dia nitoloran'ny vondro ny tany mampiasa amin'ny fiteny frantsay na ny OIF solosaina misy 9 ity sampiofanana vaovao ity. Fitaovana izay tokony ho tombona an'ireo mpianatra. Fatatsika fa nasehatra inona amin'ny fampandrosoana firenena eto Madagasikara sy any ivelany dia ilaina foana ny fahaizana mikirakira n'izany atao hoe informatika izany satria na resaka agriculture fambolena fiompiana dia azo trandrahana an'izany indrindra moa fa ny tena hoe filière mifandraika amin'izany io sehatra io dia
afaka ny miasa tanteraka ny tanora rehetra tanora 5 ato reto zany dia inonay fa rehefa mahavita fianarana izy dia tena tonga dia hoe sady ahita asa izy no afa-po aminy mpampiasa azy raha hiasa izy fa tena hoe tanora afaka amorona asa ho azy koa. Ankoatra ny sampampianarana momba ny informatika dia ahitana sampampianarana 3 enivy ny LTP LRB dia ny électronique, fabrication mécanique ary ny électrotechnique. Lafa mavahafa ndray kosa makasika indrindra ny tany mbola olana tsy afahana manoratra ny tany eny amin'ny fanjakana ny fahasarotana izay fanamboarana taratasy sy ara-dalàna izay. Misy noho izany manoratra tanin'olona amin'ny anarany ka antony mahatonga ny disadisa ary akarana eny anivon'ny fitsarana raha ny fanatsiajiana nataon'ny Irina Andriamalala sy Taolo Farakotoniainy dia mbola mitoetrany ny fizarana karatany amin'izao fotoana. Isan'ny olana maro mpitondra eny amin'ny fitsarana amin'izao fotoana izao ny resaka tany. Olana ho an'ny vahoaka malagasy ny tsy fahaizana ny zony momba ny tany sy ny tsy fisitra ny ireo taratasy ara-dalàna momba izany. Ny azo tenenina dia zao hoe ny fanjakana dia tsy miaro ny olona mangalatra tany sy mipetraka tsy mahazo lalana. Tsy arovany fanjakana izany fa kosa ho an'ireo rehefa nisitraka efa ela be tsy maintsy jerena hoe ahoana ny ahafahan'ireny olona misitraka anazy amin'izao fotoana. Ataon'ny fanjakana viana ihany koa ny fampihavanana ny malagasy amin'ny taniny ho an'ireo olona nanajary tany efa taonany maro azo atao tsara ny mandavina ireny taratasy ireny. Misy ny politika izay tanteran'ny fanjakana amin'izao entina namorana ny fametrahana ny taratasy. Olana tsy nahafahan'ny olona nanao ny taratasy ny hatramin'izay raha ny fanazavana ny asarotany fanaovana taratasy sy ny fotoana lany amin'izany. Raha mahakasika ny karatany zao dia eo amin'ny 4,4 alina sy 1 eo no efa voazara. No mafisy ny tompona andraikitra ihany koa fa tany lova ny akamaroan'ny tany amin'izao fotoana ka ny 20 hatramin'ny 30% ny olona ihany no manoratra izany amin'ny fanjakana. Amin'ny ankapobeny mizara telo ny tany eto Madagasikara, ny tamin'ny mpanjakana natokana ho an'ny fanorenana mpanjakana izay tsy azo amidy, ny tanin'olon-tsotra ary ny tafezan'ny lalàna manokana eo anivon'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misana ny tetikasan'ny filosy ny fanajariana ny tany. Eo amin'ny lafiny fitaterana eto Andrenivohitra kosa indray ity vaovao manaraka hoenty ny mpiardinana Zafindramanana sy Doda Rajarinjato ity. Nandany fampiantsoan'ny commune Antananarivo Renivohitra izay kasaina ho atao rampitso ny FDAR na ny fikambanan'ny fiarakaretsaka mivondrona eto Antananarivo isan'ireo hodiniana ao anatin'ny fiaonan'ny rotonta nefa ny hanatsarana ny fitaterana eto Antananarivo raha nambarany tompona andraikitra eo anivon'ny commune Antananarivo Renivohitra ny fifanantonana ihany hoy ny eo anivon'ny fiadidina ny tantanana Antananarivo no ahafahana mijery ny marimaritra iraisana. Ndika fanekena vetran'ny Omavet raha manaiky ny fiaonana amin'ny commune Antananarivo Renivohitra rampitso izy ireo hoy ny nambarany solotenan'ny FTAR androany. Betsaka nefa ireo fitakiana mbola tiany fikambanan'ny taxi eto Andrenivohitra ity avohitra. Ka ho anay manokana zany ho anay FTAR izay maro anisa amin'ny taxi dia nenay efa napetraka ny am-piandohana hoe zay tsy manaiky ny diniana an'io cahier de charge io satria le cahier de charge mihitsy no tsy mety aminay. Le contrat mihitsy no tsy mety aminay, le Omavet mihitsy no tsy mety aminay. Nanamafy anefa ny avy eo anivon'ny commune Antananarivo Renivohitra fa ny fanatsarana ny fitaterana no tanjona amin'ny fiaonana rampitso. Isan'izany ny fanaovana visite de conformité ho an'ireo fiarakaretsaka miasa eto Andrenivohitra. Ny amin'ny tohany fivoriana izay efa natao teto amin'ny lapan'ny tanàna amin'ny sabotsy amin'ny roa ato amin'ny hémicycle tanàna Antananarivo eto Analakely fa izy fivoriana ho fanohizana ny dinikasa izay efa natao teo aloha ny amin'ny fomba entina amin'ny fanaovana ny visite de conformité manomboka amin'ny herintaona. Marina fanoraisiny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny mety ho toetry ny andro io arivo io ny FTAR. Tamin'izany no nitondran'ireo solotena avy eo anivon'ity fikambanan'ny taxi ity ny olana misy sy ny etaetan'izy ireo. Manodidina izay hatrany dia nanamafy ny mpanolotsainy ny ben'ny tanàna Antananarivo androany fa misy tsy mazava ny fomba fitantanana ny commune. Anisan'izany ny fitantanana ny vola miasa sy mivoaka ao amin'io commune io isan'ny sosokevitra narosony ary ny tokony hanaovan'ny ben'ny tanàna Antananarivo tatitra mazava ary matetika isaky ny misy ny fampiasan'ny commune vola manazava misy kokoa momba izay ity fanatsiajiana nataon'ny mpiardinana Zafindramanana sy Doda Rajarinjato ity.
Zava-dehibe ho ny nambarany Lalatiana Ravololomanana, mpanolotsaina ny ben'ny tanàn'Antananarivo renivohitra, ny fahafantarana ny asa ataon'ny komina iray. Manamporofo ny fitantanana ao anatin'ny mangarara rahateo izany. Antony tonga azy ireo hitaky ny tokony hanaovan'ny ben'ny tanàn'Antananarivo taritra matetika. Ny ben'ny tanàn'Antananarivo izay nambara fa tsy manao izany mihitsy hatramin'ny nitondrany. Zay mba mangataka fanazavany. Rehefa manao iraka ny ivelany amin'ny anaran'ny tanàn'Antananarivo, satria volan'ny commune no entina amin'izany dia tokony mba hisy tatitra mazava aminay hoe nandeha tanitsika zao ny antony reto ny vokatra satria volam-bahoaka ny amin'izany. Io dia tsisy tambana iray mandeha mbola tsisy tatitra makasika ny mission extérieure natao mihitsy na iza nandeha à l'extérieur amin'ny anaran'ny commune sy amin'ny volan'ny commune. Efa nilaza ny heviny mikasika izao fanoherana ataon'ny Lalatiana Ravololomanana izao ny lefitra faharoa ny ben'ny tanàna ny talatalasa teo. Nandiso hatrany endrikendrika ataon'ity mpanolotsaina ny tanàna ity izy ireo. Nambarany tamin'izany fa fankahalana tsotra izao an'ny Lalao Ravalomanana ben'ny tanàna Antananarivo ny ataon'ny Lalatiana Ravololomanana. Amin'ny lafim-baovao hafa indray kosa mbola ambany ny tany tanora misehatra amin'ny fandrarana eto Madagasikara. Misy noho izany ny fikambanana mihay azy ireny ary tsy ny tanora rehetra no toanana fa ireo tanora manana tetikasa hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Mitondra ny fanazavana mahakasika izay Irina Andriamalala sy Taolo Farakotoniaina. Mbola vitsy amin'ny tanora navita fianarana no samy miditra misehatra ny fandraharahana. Ola ho an'ireo manana hevitra ny tsy fanana mpanosika eo amin'ny hevitra roson'izy ireo. Ho an'ny tanora manana orinasa kely kosa dia mbola tsy mahita lalam-barotra ny ankamaroan'izy ireo. Ho an'ny Robia, orinasa manandratra ny vita malagasy, mitondra ny anarana hoe Maforala no asandratra ho antombontsoan'ny olon-drehetra, asongadiny ao anatin'ny orinasa ny zaitra malagasy. Lafahanay ny velatra ilay izy azahoanay manitatra kokoa an'ilay zavatra efa namboarinay efa kely teo dia izy ireo vonona ny anampy anay mba hivoaranay ahafahanay mitsangana tsara araka mitovy amin'ny entreprise rehetra izay efa misy manerana izao tontolo izao. Raha ny fanazavan'ny tompona ndraikitra iray avy amin'ny fikambanana momba ny fandraharahana, fotoana ahafahan'ny tanora mivelatra, ny fisian'ny fivoriana miaraka amin'ny samy tanora maro. Tsy ny tanora rehetra nefa no ampian'izy ireo, fa ireo tanora manana tetikasa amin'ny fampandrosoana ifotony sy eny amin'ny tontolo manodidina azy. Tanjona ho azy ireo ihany koa ny ampiatra ny tetikasa eny amin'ny andavanandrom-piainana ary hitondra fampivoarana. Tanora avy amin'ny sehatra asa tena hoe miparitaka be. Avy any amin'ny fintech, antika, misy ny habillement sy ny maro hafa ihany koa. Fa ny ataontsika hoe ny tena nafahanay fidy azy ireo zany dia hoe olona mitondra fanovany amin'ny fiarahamonina ilay tetikasa hoentiny ary izy olona manaraka ny soatoavy ny resaka hoe intégrité zany. Androany, tanora miisa 7 no voafidy nahazo ny tetikasa tsara indrindra amin'ireo ny faninana. Izy 7 mianadahy ireo izay samy manana tetikasa samihafa toy ny teknôlôjia vaovao, ny asa tanana ary ny maro hafa. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa ao Zimbabwe mbola manamafy ny mahafiloam-pirenena azy Robert Mugabe. Hita imasom-bahoaka tokoa izy nandritra ny famoahana ny mpianatry ny anjerimanontolo tao Ararena dia fantatra azy fanambinan'ny miaramila. Tsy voaka ny trano fonenana ny filoha Zimbabweana ny alarobia teo. Ankilan'izay kosa dia mbola tsy nisy nipika ny dinika ny fanaovan'ny Robert Mugabe sy ny tompona andraikitry ny tafika any Zimbabwe. Ity famoahana mpianatry ny anjerimanontolo ity indray no fotoana voalohany nahitana ny Robert Mugabe imasom-bahoaka taoriny ny ambenan'ny miaramila azy tsy voaka ny trano fonenany. Na enika fiara-mifono vy sy mpitandro ny filaminana kosa aza ny renivohitry Zimbabwe, lavin'ny miaramila any an-toerana ny filazany ny vondrona afrikanina fa misy ny fanonganam-panjakana. Nous exigeons le respect de la Constitution, le retour à la constitutionnelle. Takinay ny ananjanany lalam-pandrenana, tsy mahafaholana velively ny fidirana an-tsehatra ny miaramila. Politiquement au sein de la ZANU-PF, non pas par une intervention de l'armée. Eto Harare renivohitra, saika lohateny lehibe amin'ny gazety izay tao ao ny momba ny toetra politika. People are worried. Manamponina fa ohatrany misy zavatra konokonon'ny miaramila mangingina. People with so many questions. What we need is Zimbabweans. Fifamindra-pahefana ampilaminana sy ara-demokratika no takinay Zimbabweanina. Democratic transfer of power. Voalaza fa mizarazara ny mpanohitra eto Zimbabwe, saingy heverina fa mitovy ny tanjon'izy ireo
dia nialany Robert Mugabe amin'ny fitondrana. Tokony mametra-pialana avy hatrany izy ho tombontsoa ambonin'ny vahoaka. And a contribution to Zimbabwe. Hatreto aloha tsy mbola nisy nipiaka nidinika ny fanaovan'i Robert Mugabe sy ny tompona andraikitry ny tafika ny Zimbabwe. Ny sarin'izy ireo mifandray tanana sy mitsiky no hitan'ny olona miparitaka amin'ny tambazotra sosialy. Mbola ankamantatra kosa nefa ny hevitra izany. Avitany fempitom-piasany hatramin'ny taona 2012 ary ve Robert Mugabe. 30 taona ny lehilahy amin'izao ary sokajiana ho isan'ny filoham-pirenena ely indrindra maneran-tany. Fa zaza iray isaky ny 10 minitra kosa no maty noho ny anohanana na noho ny aretina any Yemen raha ny taremarika navoakan'ny fikambanana iray. Voalaza ho antony mahatonga izay tranga izay ny fisian'ny sakana tsy ahafahan'ny Yemen mifandray amin'ny firenen-kafa ka ahafahan'izy ireo mahazo sakafo na fanafody. Saingy amin'izao fotoana dia tapa-kevitra ny anala izay sakana izay i Arabia Saodita. Neke ny Arabia Saodita ny analana ny sakana tsy ahafahan'ny Yemen ifandray amin'ny firenen-kafa. Efa mahatratra 4 tsinona amin'izao ny ankizy lasibatry ny tsy fampitsakafo hatramin'ny nisiny izay sakana izay. Ho an'ny ministry ny raharaham-bahiny saodiana, tompona andraikitra amin'ny anohanana mianjady amin'ny mponina ry zareo Houthi. They are the ones who are responsible for the starvation by laying sieges on towns. Izay faritra ahafahana mampiditra sakafo dia daroandry zareo Houthi sy bomba. Dia izay no mahatonga ny Yemen lasibatra ny tsy fampitsakafo. Of holding the Houthis accountable for this. Takin'ny vondron'ny firenena mikambana arak'izany ny ahafahan'ny fiaramanidina mihazo ny Sanaa, Aden sy ny faditserana ny Odeida ary Salef. Na manaiky ny anala ny sakana kosa zanefa Arabia Saodita dia milaza ny anamafy ny fanaraha-maso ireo entana ampidirina ao amin'izy ireo. Isorohana ny fanondranana fitaovam-piadiana an-tsokosoko ho ataon'ny Houthi. Ny Houthi izay mariana fampioko shiita manageza ny tanàna ny Sanaa sy ny faritra avaratry Yemen nandritra ny 2 taona teo zay. Qui contrôle la capitale depuis 2 ans. Ivianakely eto Madagasikara isika mahakasika indray kosa ny vaovao ara-panatanjahantena. Ho tanterana ny alahady tontolo andro ho avy izao eny amin'ny parkina ny CCI Ivato ny dingana fahatelo ho an'ny fiadiana ny tompon'Takara Madagasikara eo amin'ny taranja fanamorina motoscooter mitatitra ny fisotry ny fifandanana Andry Lalain'Andriamasika Sambola Manana. Ifindrina amina pista vaovao be sady malalaka eny amin'ny parkina ny trano fivorian'ny Resa-Pirenena na CCI Ivato ny alahady tontolo andro avy izao ny dingana fahatelo amin'ny fiadiana izay tompon'Takara Madagasikara taranja fanamorina motoscooter. Fananana izay karakarain'ny club Red Dog Scooter. Io va ihany koa ny fomba fandraisana ireo mpifaninana. Ny programa zany amin'io zany dia manentana antsika ty scooter rehetra zany ho tonga maraina satria ny fahatongavantsika maraina dia azahoantsika amin'ny pole position. Tonga dia mipetraka eny aloha zany dia manarakalak'izay arakalak'izay mavita visite voalohany no maka ny plasy. Dia iny mba hanana avantage mialoha. Misy mandrayntsika foana zany eo na amifiritsika na amfiry tonga ao fa tongava mialoha amin'ny fotoana. Ho azo antoka tanteraka ny fitandrona filaminana ho an'ireo mpijery izay entanao avy marobe eny amin'ny parking CCI Ivato amin'io alahady tontolo andro io. Ny sécurité zany afaka mandrivony vato ny rehetrarehetra ho an'izay tonga eny na mitondra moto na mitondra tomobile satria ampiasa sécurité civile eo amin'ny 400 zay miaraka amin'ny gendarme mamory vato sy ny staffny Red Dog moa zany fa miaraka amin'ny fanampy rehetrarehetra eo ihany dia misaotra betsaka ho an'ny mpanohana rehetra parkina koa malalaka be sady azo antoka. Izara telo ny faninanana dia ny trophée Red Dog Scooter ny tapakandro maraina ary ny Open ny tolakandro. Izy ihany koa fananao skady zandrina izay tsy maintsy mila fahazondalana avy amin'ny ray aman-dreniny. Izay ny vaovao azo natolotra ho an'ity androany ity. Ireto indray kosa miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa ny logité androany. Iompana amin'ny fanamboarana t-shirt personnalisé na ny akanjo amin'ny endriny izay itiavan'ny tsirairay avy azy ny Eco an'ny androany. Inona no atao amin'ny olona mifanintona izay kosa no fanontaniana apetraka ao anatiny Oyanao. Ary sary sokitra vita amin'ny silgoma no hitantsika ao anatiny hafakely. Dia hatrandray koa ny araka amintsika mpijery amin'ity androany ity mbola iverina eto any firizatahina iaraka amin'ny tsara fara ao aorianan'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto.
mitony logité tapany faharoa indray isika manomboka eto ary dia izao hitanareo zao tsara fara no miaraka amintsika salama ianao salama tsara ry jataina dia miarabantsika rehetra mpanaraka ny logité koa tompoko salama tompoko ary dia iresaka toekarentsika rehefa avy eo fa zao aloha ny miteniteny foana na vaovao sy maresaka ny fanontaniana mijoro zany zao dia zao e ny malagasy ve efa nampiasa loko efa nandoko talohany fahatongavany vahiny raha vadika ny fanontaniana na trano iny dia hoe ny vazave no mitondra ny loko teto sa efa nalalan'izany ny malagasy zao mantsy raha jerevana fotsiny amin'ny hoe loko dia ohatrany hoe teny anglisy zany look amin'ny teny anglisy rehefa misy zavatra anankiray ka ovana ny lokony a dia manana new look le izy amin'ny teny anglisy zany hoe endrika hafa mihitsy indray nahitana an'le trano nahitana an'le olona jerevana koa nefany a ny atao hoe natentina ty misy loko anankiray fotsifotsy a dia atentina mavomavo izy io a dia lasa beige atentina avy amin'ny teny frantsay hoe teinte dia eo mahatonga le fanontaniana mitsangana hoe ny vazavy no mitondra loko ao zay tsika vao nalalana andoko marina manko dia zao ny malagasy rehefa mandoko trano a any ambanivohitra any mbola hitatsika tsirairay dia misy any antsoina hoe tanyravo misy antsoina hoe tany fotsy dia reny tanyravo a sy tany fotsy reny fotsiny a no alain'ny olona dia afangarony amin'ny dity taretra dia iny ny andoko ny trano zany hoe le loko mavomavo na le loko fotsifotsy na le loko ravo inony nandokony an'le trano a dia le ranona taretra no karazana lakôly miazona azy tsy hokoan'ny orana raha sendravy ny orana raha zany hoe fandeha dia ohatrany hoe efa nalalana mindoko ihany ny malagasy fa ny tena tiana tongavana dia zao misy obolana anankiroa fa mpiasantsika andavanandro zay tsy fantatritsika hoe inona ny neviny ohatra mameriny indroa manana ny antitra fitenitsika rehetra zany hoe mameriny indroa manana antitra zany fa ny fetomboan'le obolana dia tsy haitsika fetomboan'le obolana dia zao lamba landy nalona anato lamba landy nalona anato mameriny indroa manana ny antitra dia azavaina le izy lamba landy matetika dia in'le fotsifotsy maloto hafahafa iny dia ny nato tompoko a dia azo maniry any anaty ala dia rehefa alaina io nato io alaina zany ny tapahana le azo a dia alaina ny oditra le nato a dia alona tao anaty rano dia ampangotrana dia mivadika menamena io nato dia alain'ny olona amin'izay zany ny lambalandy dia atsofiny ao anatin'le nato dia mivadika menamena le lambalandy ohatrany fotsifotsy maloto ka rehefa arakaraka ny ampidirana ao azy fanindroa ny fanoteliny ao a dia mahagaga fa miantitra le izy dia zay no mahatonga an'le hoe lambalandy alona anato mameriny indroa manana ny antitra miantitra kokoa le loko raha izay resaka loko ihany io a akoatr'izay koa any anaty ala any koa dia misy azo maniry atsona hoe leno LENO asana mbola misy izy io eto voatany sa iza hoe sasa tena tsy fantatro izatahina zao resaka resako anaro zao a mba nampitahin'ny olona mandala mamalagasy dia mba resako ihany ko fa iza mony aizako azy zany reo dia zao fandehany io azo maniry io zany a leno ny anarany dia ny ravony fotsiny raha vovoakitika ao dia mamoaka loko menamena be ary sarotra be ny manala n'izay loko zay a eny amin'ny tananao dia fady mihitsy tena fady ho an'ny vehivavy sy ny zazavavy zany a ny mandray an'io ravindeno io ravin'le azo leno satria nahoana sanatry ndresaka zany ataoko moramora ohatrany hoe sao dia tonga fotoana le olona ka tsy nitandrona dia nakasika raha tany amin'ny toerana manahirana tany a dia miariary be ny amin'ny tanany eny
vadika ho fahafahambarakala izy dia zay no natonga an'le iny vehivavy tsy mandray ravindeno satria ohatrany raha mihitsy zany dia io leno io zany a dia fampiasa ny malagasy ihany koa ny manomboka any amin'ny raviny sy le vatanyray manontolo atao fangalana loko raha misy ilana azy mazava amintsika zany manomboka izao fa tsy mandray ravindeno fa tsy hoe tsy mandray ravindena zay ny fitenin'ny olona tsy mandray ravindeno no fiteny sy ny hoe mameriny indroa manany antitra tahaka ny lambalandy nalona anato sotra anao mitondra an'izay fanampanazavana zay ary tena mino fa betsaka ihany tsy nahafantatra an'izay toanay teo aloha teo toekarena no resantsika resaka lamba ihany ny fifanojona ao anatin'ity toekarena ity mazovany eto amintsika tato anatin'ny taona vitsivitsy zay a ireo akanjo izay atao manana endrika manokana ho an'ilay olona mifidy azy na amin'ny teny frantsay hoe personnalisé makasika indrindran'izay ity fanadihadiana nentina tamintsika ity ny fomba fanamboarana azy sy ny mety ho vidiny amin'ireo orinasa eto Madagasikara hoentiny Miora Miarinjatofo sy Zorandriatsalama amintsika izay fanamboarana akanjo anisan'ny mahasarika olona be izay. Nanomboka ny taona 2014 no tena nahitana ireto orinasa madinika manao sérigraphie teto andrenivohitra. Ny sérigraphie izay ahafahana manisy sary, soratra, loko izay tiana amin'ny akanjo iray. Ho an'ireto orinasa izay tozanay ny t-shirt no tena ahitana ireo sary na soratra samihafa. Miainga amin'ny fanaovana sary mihitsy ny amoahana izany eo amin'ny akanjo. Rehefa vita sary toy izao dia azikanena ary entina ao amin'ny solosaina amoahana ireo loko tiana avoaka. Rehefa tafavoaka avy ao amin'ny solosaina ny sary na soratra tiana avohitra dia apetraka amin'ireto écran ireto indray. Ato izao ty hitantsika ty deux couleurs matrice na deux couleurs ty nazotsika an'ty avy amin'le film tary amin'ny DAO dia misy processus zay induction mampifindra an'le aneto ohatrany hoe manasa sary zany dia ohatr'izao izy mbola somary compliqué zay processus na induction zay fa ny important hoe mivoaka ohatr'izao izy tia ny première couleur tia ny contour dia tia ny écriture zao ty ray ty tsy maintsy mandalo ohatr'izao na t-shirt personnalisé tsy maintsy mandalo ohatrany hoe t-shirt personnalisé zao ohatr'izao toy zao t-shirt personnalisé reny izy daholo reny dia vita zay vita le induction le créé an'ty cadre ty écran ny anaran'ty écran dia vita io processus io dia vonona ianao zay misy produit le mangamanga reny isolé tsy mipasy eo ny loko fa zay hitanareo mazavazava iny no loko hipetraka amin'ny t-shirt. Arakaraka ny karazana loko tiana atao eo amin'ny akanjo no amerimerenana azy eo ambanin'ny écran. Ho an'ity orinasa iray ity mampiavaka azy ireo ny sérigraphie miendrika tag na sweatwear. Irina sy ny vadiny no miara-mitantana izany orinasa izany. 12 taona izao no nijoroan'ny orinasa. Za zany efa mpakafy marque française sy américaine toy ny Royal Wear, Comet, Touai, efa makafy an'ireny dia avy eo dia manampy an'izay efa fitiavana le culture hip-hop koa focalisé any amin'le resaka graffiti sy tag ohatrany ataony tagueur eny amin'ny rindrina reny no entina anehoana an'le ary ao anatin'ny habillement zay no tena maro. Amin'izao fotoana izao efa tafiakatra 15 ny karazana sary napetaka tamin'ireo t-shirt teto. Ity sary iray ity no niandohany idina ny taona 2014. Nanomboka teo nianivoatra isan-taona ny kalitao sy ny endriky ny sary navoakan'izy ireo. Ireo t-shirt tsotra kosa dia efa misy manjaitra manokana, tsy lavitra fa ny fianakavian'izy ireo ihany no miara-miasa aminy. Tao anatin'izay taona maro izay, miamitombo hatrany ny mpanjifa hoy idina. Tafiakatra 30 hatramin'ny 50 isan'andro no vitan'izy ireo ny t-shirt.
t-shirt izay ifangaroany ireo tsotra sy ireo personnalisé. Tamin'ny nasoroa arivo aloha mbola sur commande dia no nisokatra ny shop tamin'ny 2011 teo no hita fa ny antombony ny salanisany ireo hoe nanjifa ny vokatra. Tsy voatery ho ireo mpankafy ny rapy ihany fa ireo sokajin'olona rehetra mihitsy no tonga mividy t-shirt eto. Rehefa tena nandeha ny orinasan'izy ireo dia voatery idina niala tamin'ny asany tany voalohany ary natokany tanteraka ho an'ity orinasa kely ity amin'izay ny fotoanany. Misy manam-paniriana hoe te hanana produit de qualité teo ny créenay an'ilay offre hoe manao zavatra personnalisé koa izay. T-shirt personnalisé, suite, ohatr'izany. Sokafanay izay satria ny betsaka koa le demande hoe dia any ka ny ahafantarana anay koa ary amin'ny lafiny iray dia ny fahaizana manao ny zavatra customisé zany. Iray alina ariary ny t-shirt eto raha ny ankizy, 2 alina ariary kosa ny andehibe, 2 alina ariary hatramin'izay asarotan'ny sary atao eo amin'ny t-shirt iray kosa ny personnalisation eto. 7 alina ariary kosa ny suite izay amin'ny andro magatsika no tena mampandeha azy. Tsy mifanalavitra amin'izay ihany fa orinasa iray malaza amin'ny fanamboarana t-shirt miavaka eto an-drenivohitra ity ho tsidiantsika manaraka ity. Ny taona 4 ihany koa izy ireo no nanomboka ary nitondra avy ny t-shirt maneho ny malagasy. Tena mpiandohana izy ireo dia ireo loko mampiavaka ny maha-malagasy maitso, fotsy, mena no nisongadina. Io zany forononay tamin'izany ny tomboanay tamin'ilay markana t-shirt tamin'ny taona 2006 izay. Fotsy mena izy fa misy loko hafa koa, misy loko hafa tsy hoe maintimainty indray ny impression ohatra dia fotsifotsy le cœur miovaova, afaka miovaova fa tsy dia tena hoe io loko io foana zany isaky ny t-shirt. Isany nasarika olona betsaka ny hevitra tian'izy ireo ampitaina tamin'izany ka dia nitombo hatrany ny famokarana. Ny vokatra vitanay ao anaty herinandro mavita eo amin'ny 100 eo izay isan'andro dia ao anaty herinandro zany izay mavita 700 eo. Ny vidin'ny t-shirt eto raha tsy personnalisé dia mandizany 2 alina ariary ny ho an'ireo ankizy ary 5,000 sy 2 alina ariary ny andehibe. Ny manamboatra manokana nefa dia mitovy vidy amin'ireo ihany, 2 alina ariary ny mora indrindra ary miakatra trano izany arakaraka ny sary tiana atao. Ohatra ny hoe miteny fotsiny ny olona hoe ohatr'izao ny itiavako anazy na hoe izay itiavanareo anazy eo dia nefa mety hoe tsy mifanaraka amin'ny izay tiany koriny nefa le izy dia tena atao sur ordi mihitsy zany le simulation iny dia arak'izay tiany dia ohatr'n'iny mihitsy mivoaka sur t-shirt dia tsy misy ny olana. Betsaka noho izany ny misafidy ireo sary manokana apetaka amin'ny t-shirt. Ho anahy manokana zany matoa manao an'ilay izy dia te hipersonnaliser zavatra ho anahy mba tsy hitovizan'ny sasany hoe mba hanao t-shirt unique justement pour moi dia mba hanana nouveau style personnalisé zany. Ohatr'izay zany ny antony mahatonga na personnalisé ato. J'aime bien personnaliser mes t-shirts. Be ny manao personnalisation ny t-shirtako. Rehefa manome fanomezana ihany koa dia tiako ny manolotra izany ho an'ireo namako. Izany hoe mba zaho mihitsy no namorona ireo sary. Tsy dia mahafa-po ahy ireo t-shirt efa vita jifaina eny an-tsena eny. Boutique et je préfère faire les miennes. Fa mandeha ihany koa anefa ireo t-shirt efa misy modely eto amin'ny tranombarotra. Tsy mifidy vanim-potoana fa ahitana mpanjifa foana ny t-shirt eto ary tsy mifidy salan-taona ihany koa. Tena marisika ary voamey koa mandrisika anay manao an'ilay izy satria taloha mantsy ny raha vao hoe vita malagasy dia hoe tsy dia tsara foana izay. Fa zao anefa efa mahita ny olona efa mirona kokoa arany hoe aleoko manao vita malagasy satria rehefa mahita n'ilay vita malagasy izy hoe vita tsara, kalitao tsara, mihoatra noho ny vahiny arany. Na dia eo aza izany ny fitobaky ny akanjo avy any ivelany dia manana ny toerany ireto vokatra malagasy ireto. Maro ny manjifa ary mahavelona ny mpamokatra azy ihany koa izany. Ho anahy manokana aloha zany zao ny adevitra tsy any amin'ilay hoe
tsara vely izy sa ratsy afaka mifanenana amin'ny vahiny ve sa tsy satria hita tamin'ireny a ary efa fatapatatra ihany le t-shirt reny fa tena ohatrany vita vazaha mihitsy le izy fa tsy vita malagasy so ihany moa le izy fa vita malagasy fa izao na ampy tena mba problemako aminareo mpanao t-shirt za zao am'izao taona misy azao a tena tsy mety amitsony le t-shirt lehibe soratsoratra be na aty anoloana na ariariana fa mba misy kely fotsiny a farafaratsiny eto amitratra eto a de zay mety amin'izy fa tena mijaly mihitsy azandra mitady t-shirt fa azo atao ve manontany le mpikarakara teo zany hoe azo atao ve ohatra hoe za no mitondra t-shirt de entina any aminareo satria fantatro fa raha vo tsy mitondra t-shirt de mianona am'izay karazana lamba misy ao a zany 4% coton amin'ny zavatra iny a zavatra an'izany ray zay ny lokony le t-shirt ao hoe misy mety amiko sa tsy mety amiko faharoa zay fa telo a akoatra ny vidina t-shirt zany a ay vidina ihany ko zany manaiky a vidina koa le hitanao le conception le soratra le atao amin'ny ordinateur iny tsy maintsy mbola travailliny iny misy sarany iny de aveo koa misy sarany ihany ko le mba metaka an'le izy de izay no mba tiako hofantarina hoe rehefa personnalisé izy a de misy valeur mazava ho azy a fa hoe azo atao hoe mitondra t-shirt makany aminareo a dia mametaka an'izay fotsiny ve nareo sara hoe tsy maintsy mividy t-shirt ato aminay fa raha tsy zany zay tsy manao manana t-shirt tsy soratra mihitsy ohatra mba tiako zany le izy mba metimety amiko le izy za kelikely ty lasa ohatra mibokibokina kely oentina valon'izay fanontanininao zay rehefa mahazo valontsika fa ndao aloha iresaka ny vaovao hafa kely mifandraindray amin'izay hoe fanamboarana zavatra miavaka izay ihany satria miavaka ny sanganasa ataony ity lehilahy italiana iray ty a fanamboarana sary sokotra asa moa zany raha mbola zay ny fiantsoana azy ity satria ilay izy tsy avy amina skirina fa siligoma no anamboarany any ireto a sarisary ireto a miresaka an'izay hoe tsakon'izay indrindra izy ao anatin'ity fanadihadiana ity raha vato na azo ny akora matetika fampiasan'ireny mpanao sary sokotra ireny ny an'ity teratany italiana ity indray a dia siligoma no volavolainy hiendrika olona biby na ihany koa karazan-javatra fa toy ireto hitantsika amin'ny sary ireto mahatratra anarivony eo ny siligoma anaovan'ny sary sokotra iray betsaka araka izany ny mametra-panontaniana hoe tsakoana daholo ve zany saingy tsy ny valiny hoy Maurizio Savini tsy mbola nitsako tamin'ireo siligoma nampiasain'ireo izy na iray aza E allora cercavo appunto qualcosa che nitady zavatra mifandray amin'ny indostria aho fa ihany koa amin'ny art sy ny tantara sosialy ny siligoma dia tonga teto Eropa tamin'ny taona 2790 fotoana tamperan'ny ady lehibe faharoa nanomboka 2790 dia tafiditra tanteraka anaty kolotsaina eropeana ny siligoma toy ny Coca-Cola sy ny Bacolan mba nitoerana ny fampiasana siligoma miloko mavokely amin'ny sary sokotra ataon'ity teratany italiana ity anehoany fa tsy tena izy ny zavatra ataony maro ny firenena efa noteteziny Maurizio Savini nampiratiana ireo sanganasany vita amin'ny siligoma ary lafo tokoa no vidanany olona azy satria misy mahatratra 5,400 euro izany hoe mahery ny 17,000 tapitrisa ariary any no amarotana ny iray infatti la mostra andò bene ny fampiratiana ataoko voalohany dia azo atao hoe nety tsara na dia nisy olana kely aza 3 volana taty aoriana nitsonika ny ankamaroan'ireo sary sikotra nasain'ilay trano fampirantiana navela ny volana kanefa efa nolaniko zava azy tsisy garantie zany le asa raha ohatra ka mividy satria vao mafana ny andro dia efa mitsonika le izy asa hoe aveza koa ilay hevitra hoe siligoma mihitsy no nampiasaina ka sa mitady miseho lohany dodolo mitady zay mahisy azy daholo ny tsirairay dia izay ny mahakasika an'iny sary sokotra siligoma iny mety misy ty misy tsy ty isika fa iresaka indray ny hoy ianao
hoy ianao zay resahana indrindra ny mahakasika ny fahasalamana satria ny andro androany dia andro io maneran-tany natao ampahafantarana indrindra ny antsoina hoe epilepsia na ny mifanitona zany. Ny tena tanjona amin'izay dia fantatra ireo mpitsabo fa mbola vitsy ny mahafantatra ny tena fipotra nyity aretin'ity sy ny fomba fitsaboana azy ary dia izay no nametrahana ho andro iraisam-pirenena ny fafito ambin'ny folo ny volana novambra tahaka izao. Mahakasika izay indrindra ary ny fantaniana nentina teny an-dalambe teny. Mona ramsey ohatra hoe sendra ny olona mifanintona ianao dia inona ny zavatra ataonao voalohany? Hoentina any amin'ny dokotera izy aloha ny tokony ho izy na entina mangatsiatsika na asiana sotro ny lelany izay aloha ny fomba malagasy kakana sotro ny vavany zany tsoka itoan'ny sotro ny tsoka itiony nifiny lelany. Voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy bloquena amin'ny valan-drano mba tsy ho tapaka ny lelatra izay dia rehefa avy eo ka atao izay ampangatsiatsika ny lohany sy circuler ny raha any amin'ny tongony mba hampijanona mifanitona tazomina mafy ny ratsabata mba tsy kipakipaka mafy izay amin'ny voalohany indrindra aloha kosehina izy kosikosehina ny vatany dia manantona tompom-pahasalamana akaiky indrindra eo. Raha misy zavatra mampafana anazy aloha dia esorina mafana rehetra ohatra ny hoe akanjo mafana dia rehefa mitafiala ilay akanjo mafana dia apetraka tsara izy azo aina. Raha ohatra moa eny amin'ny arabe izy dia mampakana toerana izy dia atao izay amelomelomana anazy aloha ngamba ny azoko atao dia rehefa tsy vita zay efa melomelomana izay izy dia hiantsona ambulance na ohatra zany. Makasotro angamba aloha dia atao ambavany mba hikaliana an'ilay nify le miketiketika tsy tapaka ny lelany izay ngamba. Tsy fantako inona ny tokony atao amin'izay. Mba tena kasisiny fotsiny izy atao amin'ny alkalika fotsiny dia tsy fantako izay akoatr'izay hoe atao akoatr'izay. Entina ambavaka izy tompo. Afaka mametra tanana izay. Ny atao aloha tonga dia kakana ny vavany mba tsy ho anakeran'ny lelany an'ilay nifiny an'ilay lelany dia rehefa tony amin'iny izy dia izay vao mena fanafody ampamonjena dokotera igny izay fanafodiny aingany izay sa hoe misy koa ny fomban-drazana traitena amin'ny fanaovana rokandro izy ohatr'izany. Ohatra ny hoe tanalahy zao endasina atony dia totona atao ohatran'ny manatatavana kafe dia traitena amin'iny izy tanalahy efa mety tanalahy izay ngambany. Tena ohatran'ny tsy hitako izay azo atao amin'izany tena mbola tsy sendran'ilay olona mifanitona mihitsy ahako. Voalohany indrindra aloha raha ohatra ka misy tangorona ny olona dia asaina miataka ny olona vahana izay rehetra mangejangeja azy. Kaliana zavatra mivavany ohatra hoe hazo fa sao dia voakaikitra ny lelany. Rakizina lehibe tena tsy fantatro satria talohatry ny hoe kakana misotro ny vavan'ny ankizy tia katoka ny lelany mba tsy hopotika nefa tsy izay akitrio fa hoe vao maika tsy mety izany fa jerena amin'izao. Ny mpitsabo izay miresaka aminay dia manao mafy an'izay hoe asiana zavatra ny vavany tsy voatery sotro tokoa izay resaka izay ary ampandrina izany hoe atao mahitsy izy fa tsy atao mitsangana ary ny fietsika voalohany izay tokony atao mazava azy dia ny manantona dokotera hatrany satria tsy misy dokotera isika rehetra raha tsy hoe efa misy dokotera angamba manodidina afaka mijery azy. Izay no atao hoe fietsika voalohany izay tena asa raha misy zavatra hafa mety fenao. Raha mifalalako an'izy io mety diso mety marina mbola kely le zaza dia efa azon'io hafanana miakatra be io foana zany. Misy raha aman-dreny sahira na tsy aroa zay tsy tena manara-maso loatra le zaza dia vokatra izay le température miakatra be ambony izay foana dia mivadika le izy fa izy rehefa le kakana io le olona efa lehibe efa misy 20 taona 5 taona ke tratran'le andro be filazanjareo anazy tena mijoro eto ohatran'izao fotsiny izy dia metsika le andro be tena tafasoty amina
any anaty toerana avy be any izy ary mahagaga amin'ny olona de zao olona voanandro be io a de naizanaiza toerana misy anazy a tsy mba mety maratra mihitsy asa fifandrofinjavatra be fa raha mbola kely hono izy zao dahako zao misy anankiray zay tsy maheno izy aloha am'izao tamin'ny mbola kely izy zany vao nyfanitona lava foana de zao mitady kadradraka angeza be re le kadradraka angeza be reny ka ny tena fahitana le kadradraka angeza be a any angabony tena point izy any angabony de mbaka le kadradraka izy zany de inona ampangotrahana de inona asotro azy de tsy nety taminy nety taminy tsy maninona tsony izy am'izao efa olon-dehibe izy am'izao a tsy tratra mifanitona tsony izy am'izao fotoan'izao fa defaut izy ndray a lasa maniny lasa misintona lakoloso foana indray le dala isaky misy zavatra mitranga fanafody io zany a le kadradraka fahitany cabine reny le tena le ngezabe reny izany hoe lay tena hoe épilepsie zany raha tena marina misy karazany ihany hono zany raha ny fanazavan'ny mpitsambo hatrany a lay mifanitona no resantsika eto a ny tena antony mahatonga azy de izay voalazanao zay hoe miakatra ny maripana mihoatra ny 40 degré celsius amin'ilay olona anisany mahatonga an'izay a fa mety trangana retina ihany koa mahatonga ny olona raha hoe mifanitona ary mety ihany koa hoe misy ilay antsoina hoe cysticercose karazana kankana amin'ilay olona mahatonga n'izay fihetsehan'ny mifanitona zay de arakarak'ireo zany ny fitsaboana arakaraka ny hoe aviaiza lay nahatonga n'ilay izy ka marina zany satria rehefa tena lehibe io olona io a rehefa tena mahazo taona le olona io a kanefa tsy voatsabo le mifanitona ao aminy a de zao na tsy metsika aza le aretina le izy mifanitona iny a de hita hoe olona misy manana fahatarana eo amin'ny fomba fanehoana hevitra eo amin'ny fomba fijery manelanelana ny olona normal sy ny tsy normal izy zany izay ny mahakasika an'iny fa ny tena mety moa zany la araky ny voalaza teo de ny manantona mpitsabo hatrano fa isika de misavasava resaka kely fotsiny ihany ny toetry ny andro toetry ny andro any Rampitso Antananarivo sy Antsirabe ary ny faritra Fianarantsoa anio alina no misy orana amin'ny faritra sasantsasany ty amintsika aloha tsy misy amin'izao fotoan'izao fa nisy teo a asany amin'ny faritra hafa eto Antananarivo ary de ito io hatramin'ny marain'ny andro Rampitso tontolo andro kosa amin'ireo faritra ireo a tsy tokony hisy orana intsony zany hoe ny vao maraina no mahatonga an'ireo sary orana hitantsika ireo Antananarivo Antsirabe ary Fianarantsoa Antsiranana sy Mahajanga indray kosa de somary malomaloka ihany ny tontolo andro ho feno rahona ary mety hisy ny kotroka sy ny orana na de malefaka ihany aza ny orana ny atoandro aminareo amin'ireo faritra ireo ny faritra Toamasina sy Toliara raha ny vinavina de maina misy ihany ny rahona ifandimy amin'ny masoandro mandritry ny tontolo andro ny maripana ambony indrindra ho an'ny Rampitso de raiky amin'ny 30 degré celsius ho an'ny Toliara Mahajanga ary Antsiranana ny mangatsika indrindra somary midina kely indray ny maripana mangatsika indrindra 2.10 ny vao maraina any Antsirabe 4.10 ho an'ny Antananarivo ary 1.10 ho an'ny Fianarantsoa izay no azo ambara amin'ny toetry ny andro Rampitso izay koa no resadresaka teto amin'ny logité asa raha misy anampiana ianao ny afatra kely amintsika fotsiny marina fa avy zany zao ny orana de misesisesy izy zay avy tatoato aokotsika mba tsy hiteny hoe ratsy le andro fa efa ela be ny andrasan'ny tantsahany izy io na ho an'ny fambolem-bary zany na ho an'ny fambolena tanety zany na ho an'ny lavadra ny sotrony zany de samy mba fiasana mihitsy ny teny an'izay ratsy tsara zay intsony sika efa de samy manana ny tsara sy ratsy sika io a ho an'ny ny valina aloha zany de nitoy izay oran'izay ary de miaona indray isika eto amin'ny logité Rampitso amin'ny fitora sasany tony mahazatra mirary alina mahafinaritra antsika rehetra veloma tovoka Bijouterie Pantso, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais!
Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top tena top. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovana.